Cours CPE mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque Bactay efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague. Tratra ny mpitandro filaminana ny iray tamin'ireo namono ny Nasim teratany Karana teny Mahajangabe ny 24 Novambra lasa iny. Nahitana firehetana ny tao amin'ny hôpitaly Mavoky Atsimo eto Mahajanga anio alarobia maraina. Niavaka ny noeliny miaramila ao amin'ny SRI 4 eto Mahajanga noho ny fiara-misakafo tamin'ny fianakaviana. Tsy manaiky ny fisian'ny osika tamin'ny fifidianana ho filoham-pirenena fihodinana faharoa teo iny i Marc Ravalomanana. Ireo no lohateny-baovao ho arahinao amin'ity alarobia ity tateriny Anise Rahasimandimby. Mamerina ny arahaba ho antsika rehetra nahatratra ny fetin'ny krismasy 24 izay avy nankalazaina omaly sy afakomaly izany fetin'ny Noely izany. Ny rarina dia mba atratrarantsika ny taona mitsingeringerinina ao anatin'ny fankalazana izay fetin'ny krismasy izay. Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary ampanajana no anasanantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany amin'ity alarobia fa 20 ny volana Desambra taona 2024 ity. Vaovao mikasika ny resaka ako ny fetin'ny Noely no mibantoerana mandritry n'izao fotoa ny fampalalam-baovao izao. Ampanajana no anasanantsika anaraka ny antsipriany izany hatramin'ny farany. Omaly dia nisy ny teny Firarintsoa izay nome ny filoham-pirenena malagasy teo aloha Hery Rajaonarimampianina. Teny Firarintsoa amin'izao fetiny asaramanitra izao ho an'ny vahoaka malagasy rehetra izany teny Firarintsoa avy amin'ny filoham-pirenena malagasy teo aloha izany Hery Rajaonarimampianina. Arahantsika ny fanazavana miaraka amin'ny Wilirany Menjanary. Malagasy Paraitanindrazana amizao akatoky ny fankalazana ny krismasy na Noely zao irsona amin'ny famaranana ny taona 2024 dia mahatsiaro anareo ny tenako. Manolotra ny arahaba sy ny Firarintsoa anareo isatokatrano. Mitahiry hatrany ny voamatsiah ny faneraserahantsika ny tenako koa mitodika any aminareo tsy akanavaka na an-tanan-dehibe na ambanivohitra. Mankahery ny fianakaviana tsirairay, ray-pianakaviana, renim-pianakaviana, ny zokiolona, ny tanora ary ny ankizy. Aoka ovombinina hatrany ny fanantenana. Aoka iainana hatrany ny sotoavana mamalagasy antsika. Aoka ololoavana tampon'ny loha ny firaisakina sy ny fitoniana. Mandeha ny fotoana satria tahaka ny voamaly ny fampirantsika soa tamin'ny fiandohan'ny taona raha mbola teo am-perinasa amin'ny mahafilohan'ny repoblika ny tenako. Taona niezahantsika teo amin'ny asa ny taona 2024 satria nanoizana ny ezaka natao ho anareo Paraitanindrazana indrindra fa teo amin'ny lafiny sosialy. Vavolombelona izany ianareo any amin'ny faritra samihafa soa ho an'ny firenena avokoa izany rehetra izany. Ny joro ary hijoro ho ray aman-dreny aho ary tsy ampisaraka ahy aminareo ny tsy fidividikevitra na ny safidy ananan'ny tsirairay. Anohy hatrany ny asa anasoavana ny tanindrazana aho amin'ny toerana misy ahy. Eto am-pamaranana dia mamerina ny Firarintsoa anareo malagasy Paraitanindrazana rehetra hitondra fitoniana sy fiadanam-po ho an'ny tsirairay ane izao krismasy na Noely izao ankalazana ny naterahan'ny mpamonjy. Mirary fahasalamana ho an'ny tsy salama ary fampahirezana ho an'ireo izay trapahoriana sy trapahasairanana. Mirary anareo sahady atratra ny taona vaovao hitahantsika ny sy ny firenentsika ny Andriamanitra. Zay ny teny Firarintsoa ny vahoaka malagasy avy amin'ny filoham-pirenena malagasy teo aloha Hery Rajaonarimampianina no ny fahatratrarantsika n'izany fetin'ny Noely fankalazana ny naterahany mpamonjy izany.
eo amin'ny pejy tsy fandriampahalemana kosa indray dia nisy ny fahatratrara ny mpitandro ny filaminana ny ray amin'ireo nandray anjara tamin'ny famonona nylay ateratany karana teny amin'ny fokotany ny mahajanga be vao herinandro vitsivitsy lasa izay rahantsika ary ny fanadiadiana mikasika n'izay vaovao izay ity tovolahy voatelo amin'ny 30 taona hitantsika amin'ny sary ity no fantatra fa tomponandoka tamin'ny fitifirana ary nafaty ny Nasim ilay teratany karana mpandrara eto ataptanana ny Mahajanga tamin'ny 27 volana novambra lasa teo teny amin'ny fokotany ny Mahajanga be. Ny 12 volana desambra izy no voasambotra ny polisy niaraka tamin'ilay moto nampiasainy andritra ny fitifirana nataony. Marina fa tamin'ny fokotany Marvato abattoir no nasamborana azy. Taorian'ny loharanom-baovao voaray ny polisy pireneny tamin'ny olotsotra iray izay nahita ny zavanisy. Ny 27 novambra 2024 teo tokony tamin'ny 7:30 amin'ny maraina nisy fanafina mitapedina teria Mahajanga be izay nafatesana karana iray. Ny zavatra very tamin'io moa araka amin'ny filazan'ny fianakaviana dia ny telefônina ary koa nisy nanatso maso koa teo nahita nisy zavatra tamin'ny baoritra. Rehefa natao moa fanadidina dia ireo jiolahy ireo mitondra moto cross menamena nentina nitifitra n'io karana io. Rehefa vita ny fitifirana lasa mitsoaka izy. Nisokatra amin'ny fanadidina ary maro ny olona nanatso maso tamin'izy io. Ary taty afara nisy olona tsara tsitsapo izay nijoro vavolombelona nahita sy nanatso maso ny fomba nitifirana ny karana io ary nijoro izy nafantatra n'le olona nitifitra. Ary teo nisokatra amin'ny fanadidinanay nafana ny sambotra ny tovolahy iray io izay nitifitra ny karana tamin'ny andro tamin'io. Ny zavatra tsapa moa hita tamin'ny fanadidina tao niezaka nanda ihany tovolahy amin'ny zavatra nataony nefa ny vavolombelona dia mitazona anazy. Ary tao anatin'ny fanadidina koa nafana ny sambotra tsy ny sambotra fa nitazona ny moto netiny nanaovan'ny asa ratsiny tamin'ny andro io. Mitoetra ny fiaraha-miasa eo amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana eto amintsika amin'ny fikarohana ireo olon-dratsy eny anivon'ny fokotany. Eto moa izay dia mbola makasitraka antsika vahoaka tamin'ny fiaraha-miasa amin'ny mpitandro filaminana sy ny polisy sy ny vahoaka satria ratsy vaovao avy any amintsika amin'ny vahoaka tsy nafana ny sambotra n'izao olona ratsy izao. Ary mbola manantena ihany koa izay izany fiaraha-miasa izany hitoy hatsany ary izay mpitandro filaminana dia hiakaiky isan'andro eo amin'ny vahoaka. Mbola karohina fahatratra ihany koa ankehitriny ny namany ity navandoza ity satria raha ny fantatra tamin'ny fotoana io dia roa lahy izy ireo, ny ray nitondra moto, ny ray kosa nitifitra ny Nasim. Iverenantsika ny akon'ny fetin'ny Noely izay notanterahana omaly sy ny akon'ny sasakalina ihany koa teto antapon-tanàna ny Mahajanga hoeny amin'iny hôpitaly Pezagany Rova iny isika misy hatrany ny tatitra izay omeny ireo mpitsabo eny an-toerana fa indrindra eo amin'ny sampana Vonjitaitra ny akon'ireo olona izay niditra hôpitaly sy ny tranga izay niseho teto antapon-tanàna ny Mahajanga tamin'ny andron'izany krismasy izany. Raha ny tatitra voaray ny mpanao gazety dia amin'ny ankapobeny ny lamina ny fetin'ny krismasy raha ny teto antapon-tanàna ny Mahajanga tamin'ny ty taona 2024 ty raha oharina tamin'ny taona 2024 na izany nefa dia nisy hatrany ihany koa ireo olona izay nodimandry noho ny aretina tsotra izay ampiseho andavanandro fa tsy noho ny tranga niseho tamin'ny andron'ny krismasy akory. Raha tsika ny fanazavana miaraka amin'ny sitraka raharonjatova. Olona roa no maty, 3 narary noho ny sakafo, ray naratra noho ny famaizana ary 12 kosa narary ka voaterina ampidirina teny amin'ny hôpitaly Beandrova tao amin'ny urgence médicale ny fa 14 sy ny fa 15 ny volana desambra lasa teo. Ireo ny vokatra azo tamin'ny tsy urgence médicale ity nandritra ny fankalazana ny fety Noël taona 20 sy 2024. En général aloha zany ny fetinay tato amin'ny urgence médicale chez HUP Zaga dia ny rendoza
tsy dia nisy loatra ny akon'ny fety nitondra fanaretina goavana na fahafatesana fa olona sivy niditra tamin'ny 24 décembre dia olona sivy koa niditra tamin'ny 25 décembre dia anankiray no maty tamin'ny 24 décembre anankiray koa no maty tamin'ny 25 décembre fa tsy fahafatesana vokatra ny fety akory fa fiakaran'ny tosidra zay zany ny azo ambara ny ankoatran'izay dia ny olona marary ohatra ny andavanandro marary tratra torana mandoa fa tsy dia misy zavatra miavaka be akory telo teo no narary kibo tamin'ny 25 asa nanony sakafo matsiro loatra angamba fa tsy misy zavatra grave akory raha ny ao amin'ny urgence chirurgicale kosa indray dia fito ireo nampidirina tao an-toerana ny andro ny faha-efatra amby roapolo ny volana desambra ny iray nokapohan'olona ary ny dimy tratra ny loza mpifamoivoizana ny fahadimy amby roapolo ny volana desambra kosa indray dia nisa enina izy ireo ny roa tamin'izy ireo dia naratra noho ny dariko anahazo azy ary ny efatra kosa noho ny loza mpifamoivoizana niditra tato amin'ny urgence chirurgicale zany tamin'ny andro ny 24 décembre 2018 misy marary fito niditra tato dia ny anankiray amin'ireo zany voakapoka zay aloha tsy mafantatra hoe nanahoana fa voakapoka izy zay fotsiny nivorainay ato dia ny anankiray narary dia ny sisan'izay accident de circulation daholo zay zany tamin'ny le 24 décembre 2018 ny andro ny 25 décembre indray misy marary ny isa enina niditra tato amin'ny urgence chirurgicale dia ny anankiroa voakapoka dia ny efatra ambony accident de circulation tsara ara-dalàna araka an'izay tokony ho izy fa efa tsisy atahorana ntsony ny fahasalaman'izy reto zany fa sasany efa nody dia ny sasany mbola manaraka fitsaboana ato amin'ny ankapobeny dia azo atao hoe milamina ihany ny tao amin'ny CSU androva tamin'ny Tsinoely taona 20 sy 4 arivo ity raha ny tatitra azo avy amin'ireo tompona andraikitra alohan'ny aniozatsika ny vaovao avy eo nanivo ny hôpitaly zay misy eto Mahajanga ny any amin'ny CSU Mahavoky Atsimo raha ny maromarona kokoa alohan'izay dia omenanao vetivety ny voka-pifidianana zay voaray eto Ampelantanana amin'izao fotoana izao vokatra vonjomaika zay navoaka tamin'ity antoandro ity avy nanivo ny Seny Foibe raha ny azo eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao dia efa ny 7 faingo 70 isanjato ny vokatra no voangony avy eo anivo ny Seny amin'izao ora sy fotoana iresahantsika izao mbola mitarika vonjomaika ny candidat Rajoelina Andrinirina candidat larana fahatelo ambin'ny folo raha ny antotanisa raha ny isa voaray dia manana ny salanisa 5 faingo 4 isanjato ny candidat Rajoelina Andrinirina ny candidat larana fa 5 raha valo manana marika kosa dia manana ny salanisa 4 faingo 4 isanjato io zany ny voaray tamin'ity androany ity raha ny vaovao eto Ampelantanana ihany koa dia ny farana eo ihany koa zany ny famoaham-bokatra vonjomaika tsy ofisialy zay nomeny avy eo anivo ny Seny raha mpitso tolakandro amin'ny 4 ora no amoahana ampabe maso ny vokatra vonjomaika feno zay alefa mivantana amin'ny fahitalavitra malagasy na ny fahitalavim-pirenena sy ny radio pirenena malagasy izany famoahana vonjomaika amin'ny fomba ny famoahana ny vokatra vonjomaika amin'ny fomba ofisialy izany hatramin'ny raha mpitso maraina kosa no mbola misokatra ny eny anivon'ny Seny mandray anireo candidat zay maniry ny anao fampitahana sy fanamariana mikasika an'izay voka-pifidianana izay fa iverenatsika ny vaovao eo amin'ny resaka fahasalamana ho an'ny eny anivo ny CSU Mahavoky Atsimo araka nitatsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nisy ny firehetana zay niseo teo amin'io CSU Mahavoky Atsimo tamin'ny maraina teo ny eo anivo ny sampana iray ao amin'izany hôpitaly manara-penitra izany no nahitana fahamaizana araka ity fanadiadiana zay hotatery ny sitraka raharonjatovy amin'ny sidra
nahitana firehetana ny tao amin'ny service dentaire ao amin'ny hôpitaly manara-penitra etsy mahavoky ny maraina teo fitaovana hoentina manatanteraka izay fitsaboana nify izay no nahitana fahasimbana no io fireretana io raha ny fanazavana azo court-circuit kosa no nahatonga ny afo raha ny tatitra azo avy amin'ireo mpiasa tao an-toerana ny setroka tao amin'ny chambre anankiray dia ny setroka iny no voaterina nantsy pompier nanokatra le izy mba nanala le setroka dia nijeriny zavanisy tao plastika anankiray fotsiny tsy nazaka hafanana angambany dia nitsonika dia namoaka le setroka ao anatin'ny salana dentiste ery zizon'ny pompier hoe le hafanana ao izy tsy nazaka le hafanana le plastika dia le courant zany mbola branché tam'le izy dia mety nitsonika angambany le fil dia zay efa nitapahana le izy tamin'ny voalohany dia efa naverina nalefa izy zao dia mandeha tsara nahitana fahamaizana ihany koa ny trano tamin'ny fotoana io fa noho ny fahatongavany mpamonjy voana ara-potoana izay tany an-toerana dia voafeny afo ho an'ireo fiangonana kristiana rehetra zay nankalaza ny fetin'ny krismasy tamin'ny datiny omaly 2020 ny volana desambra efa nisy ihany koa ny sasakalin'ny noely zay nankalazaina ny aliny 2020 ny volana desambra ho an'ny teto amin'ny radio telenaka manokana dia ny fiangonana katolika fomasin'i Jesoa tsara mandroso nono tsy dia ny Judith Rakotovao itondrana amintsika ny akony zavany nisy ny andro ny 20 desambra omaly sy ny afaka omaly 2020 ny volana desambra nandritra ny fankalazana n'izay sasakalina izay Judith Rakotovao teraka ho antsika ny mpamonjy Gloria in exercice Deo tamin'ny alalan'ny filalaovana an-tsehatra ny tantarany nahaterahan'ny mpamonjy no nanomboana ny sasakaliny noely teto amin'ny ekara fomasin'i Jesoa Tsaramandroso ny alatsinainy 20 desambra ireo tanora sy ny ankizy eto amin'ny paroasy ihany no niara-ny farimbona tamin'ny filalaovana an'izany no tohizana tamin'ny sorona masina fisaorana an'Andriamanitra no ny fahatratrarana ny tsingeritaona nahaterahan'i Jesoa ilay Mesia ny fotoana nanotrona ny pretra ny paroasy tamin'izany ny vikera jeneraly ny dioseziny Mahajanga Mompera Robanitra Anselme ny toy ihany ny fankalazana ny noely ny alarobia 20 desambra fidirana intelo ny teto amin'ny ekara fomasin'i Jesoa Tsaramandroso tamin'ny 9 maraina tamin'ny 7 sasany maraina ary tamin'ny 9 riva anisan'ny fotoan-dehibe fototry ny mahampino kristianina ny noely ankoatry ny Paka fankalazana ny fitsanganan'i Jesoa tamin'ny maty feno araka izany avokoa ny fiangonana rehetra na tamin'ny sasakalina na ny noely atoandro tsy nahasakana azy ireo ny fiavian'ny orana ny noely maraina mampiavaka ny noely amin'ny mahafety nahaterahan'ny mpamonjy azy koa ny fanehoana ny tranomby izay nofidian'Andriamanitra hiterahan'ilay Jesoa mpamonjy an'izao tontolo izao nisy araka izany ny fitsoahana ny Jesoa zazakely tao an-tranomby sy fanolorana fanomezana zay ny akony fankalazana ny fetin'ny krismasy tao amin'ny fiangonana fomason'i Jesoa katolika eny Tsaramandroso zay anoetiny Judith Rakotovao ato amintsika nandritry ny 20 desambra iny sy ny sasakalina ny 20 ny volana desambra tamin'izay fotoam-pivavahana fankalazana ny nahaterahan'ny mpamonjy izay mbola vaovao eo amin'ny resaka akony fetiny noely atrano no entitsika manaraka iverenantsika kely ny eny amin'ny hôpitaly Pezaga Androva ny ao amin'ny sampana complexe mère enfant misy ireo zaza zay teraka tamin'ny andro ny sasakaly ny 20 desambra misy ihany koa ny zaza zay teraka tamin'ny daty ny 15 ny volana desambra raha ny tao amin'ny ity CME eny amin'ny hôpitaly Pezaga Androva ity arahantsika ny fanazavana eo amin'ny sary ny sitraka rarin-jatovy no anarahantsika an'izay zaza miisa 3 mianadahy no teraka ny andro ny sasakalina ny 20 ny volana desambra sy ny krismasy talata 15 ny volana desambra raha ny teto amin'ny complexe mère enfant hôpitaly Pezaga Androva
ny ray tamin'izy ireo teraka tamin'io sasakaly ny alatsinainy fa 4 ny volana desambra io raha ny fanazavany tompona andraikitra eto anivo ny CME tato amin'ny CME zany nisy zaza teraka telo mianadaty de rola ray vavy de ny anankiray zany teraka tamin'ny andro sasakaly mihitsy zany izy teraka voabasy teraka amin'ny accouchement normal tsy mididy ny roa tamin'ireo zaza mena vavy ireo kosa teraka tamin'ny talata fa 12 ny volana desambra andro krismasy fa tamin'ny andro 25 desambra zany misy anankiray teraka tsy mididy par voabasy ary misy anankiray miteraka mididy tsy misy ahina ny fahasalamany renin'ireo zaza ireo sy ireo zaza mena vava zay teraka tamin'ireo daty vola tetsy ambony ireo ho iatrany ny fanazavany tompon'andraikitra ny fahasalamany zareo zany de salama tsara daholo zareo zao tsisy maninona fa mety mody le teraka voabasy zany janona 2 andro izy ataonay de afaka mody fa le teraka mididy na natao opération césarienne dia ny andro ny fahasalamany reny no afahany mody matetika eo amin'ny 3 jours eo na 3 andro izy mijanona metra fa tsy maninona de afaka mody izahay ekipa mpiara-miasa eto amin'ny radio télé nakay dia mirarisoa any fianakaviana izay terabao nandritry ny fankalazana ny fetiny krismasy iny mbola mamerina ny firaritso marorota iza ho an'ireo fianakaviana zay nomen'Andriamanitra ny fara nandritry ny izany fankalazana ny fetiny Noely teto an-tapitanana ny Mahajanga izany teny amin'iny complexe mère enfant hôpital Pezaga Androva iny fa vaovao eo amin'ny fankalazana izay fetiny krismasy izay tsy nanadino ireo vahoaka sahirana sy ireo zokiolona ary ihany koa ireo olona trapasembanana ireo zaza trapasembanana ao anatin'ny fokotany izay misy azy ny komity pokotany eo amin'ny fokotany Manga tamin'ny alatsinainy fa 14 ny volana desambra teo dia nisy ny fizarana fanomezana toy ny vary ny savony sy vovo-tsavony ary ny vatomamy sy biscuit ho an'ireo ankizy kely tao amin'izany fokotany ny Manga izany aratsika ny fanazavana ny zara vary fotsy miaraka amin'ny savony sy vovo-tsavony ho an'ireo zokiolona sy ny fianakaviana sahirana ny teto amin'ny fokotany ny Manga tamin'ny alatsinainy fa 14 ny volana desambra teo no nanolorana izany teo anoloan'ny bureau ny fokotany ankoatr'izay dia nomena biscuit sy vatomamy ihany koa ireo ankizy teto amin'ny fokotany tamin'io fotoana io izay no nanamariana ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona ary ny tomba vao 7 raha ny teto amin'ny fokotany ny Manga vahoaka marobe avy amin'ireo vakiparitra no tonga namaly ny antso ka nisitraka ny reto fanomezana ireto zay misaotra an'ireo indrindra ireo opérateur économique mpivarotra rehetra anatin'ny fokotany Manga dia isoranay koa zany Andriamatodady zay tsy nanadino anay mihitsy tamin'ity ary afa-po zahay ary nahampy an'ireo be antitra sahirana ary sembana tato anatin'ny fokotany ny fanampiana izay nomeny anay vary roa gony dia isorana be dia be zany Andriamatodady nojerena manokana ny ankizy trapasembanana izay mipetraka ato amin'ny fokotany Manga tamin'ity fetiny Noely 24 ity fa ny reny sembana reny zany nono hoe fahatongavany krismasy zany ampifaliana koa zany izy reny na dia tsy afaka mandeha ty fa tsara marinina eto fa ny sembana rehetra anatin'ny fokotanay zany tsy afaka nandeha taty anankiray foana zany ny afaka nandeha taty dia natokana mihitsy zany nandre nomena reto chef secteur reto zany isan-taona dia manao hetsika sosialy sahala amin'izao ihany ny fokotany Manga isaky ny fetiny farantaona izany sy ny fetiny taom-baovao betsaka ireo fokotany zay nanao ny etsika sosialy fizarana fanomezana mahatsiaro an'ireo fianakaviana sahirana sy ny zokiolona ary ireo ankizy amin'izany fankalazana ny fetiny Noely sy ny fetiny farantaona ary ny fetiny taom-baovao izany raha ny teto an-tapitanana ny Mahajanga ny resahana isan'izany ny teo anivony fokotany ny Mahatsinjo nanatanteraka an'izany ihany koa ny teo anivony ORTB miaraka amin'ireo vondrona ay ny misy boeny eto an-tapitanana ny Mahajanga arahantsika rapitso eto amin'ny vaovao radio télé nakay ny ako ny fankalazana izay fety Noely zay ho an'ny fokotany ny Mahatsinjo sy ry zareo mikarakara ny misy boeny eto an-tapitanana ny Mahajanga fa tozatsika ihany ny fotoan'ny fampalalam-baovao nanatanteraka ny azy ihany koa ny teo anivo ny faritra boeny teo amin'izay fankalazana ny fetiny krismasy zay Aldora Kotarlala
tafiditra tao amin'ny fankalazana ny fety Noël tamin'ity taona 2024 ity ny fizarana kilalao ho an'ireo zanaky mipiasa rehetra eo anivo ny faritra Boeny eto amintsika tao amin'ny trano ny faritra eny amin'ny résidence Bord de la Mer ny Mahajanga no nanaovana ny fizarana ny kilalao ny andro ny alatsinainy 20 volana Desambra 2024 ny lehibe ny faritra Boeny no nitarika ny fizarana ny kilalao teto. Isa-taona moa izahay aty amin'ny faritra dia indrindra amin'izao ankatoky ny Noël zao dia matsiaro ireo zaza zanaky ny mpiara-miasa dia tamin'ity taona ity dia salan'ny isa-taona ihany tonga eto ireo ankizy maro zanaky ny mpiasa rehetrarehetra izarana kilalao sy ny bonbon ihany koa an'izy ireo satria fantaratsika tsara fa ny volana Desambra indrindra 24-25 dia andro natokana ho an'ny ankizy Noël zany. Rehefa miresaka Noël isika dia matsiaro ireo zaza ireo ankizy ireo dia rariny raha ohatra ka mba omena sehatra anankiray izy zareo mba hanokanana fotoana iray zany atsarovana ny zaza dia androany moa ny fizarana kilalao ho an'ny zanaky ny mpiara-miasa rehetrarehetra. Tamin'io andro ihany dia nanararoatra ny araba ny mpino kristianina rehetra sy ny vahoaka malagasy rehetra ny lehibe ny faritra Boeny amin'ny fatratrarana sy ny fankalazana ny fety Noël. Manararoatra ihany koa moa izahay amin'izao andro zao iarabana ny poniny Mahajanga ny faritra Boeny Ray Manontolo amin'izao nahatratrarana ny ty fotoana tsy manampaharoa izay nandrasantsika hatramin'ny ela fotoana izay atsarovana ny nahaterahany ny Jesosy Kristy dia faly izay miarahaba ny mpino kristiana rehetra amin'izao andro azo lazaina fa masina izao dia miraro koa izay raha miraro mba ahitantsika voalohany indrindra fitoniana fifankatiavana ary mifambiazana amin'ny zavatra rehetra atao ity volana sy andro ity engane mba hitondra fifankatiavana amintsika ty andro Noël ity satria andro ny fifankatiavana koa izy ty Noël dia engane mba hitondra fitoniana ho antsika vahoaka malagasy ihany koa dia mirary sahady zay mba atratrarantsika ihany koa ny farany ty taona 2024 ity mba ahafahantsika miatrika indray ny taona vaovao dia mirary soa antsika rehetrarehetra to. Ny fikambanana asa anaty famogidraka eto Mahajanga dia fantatra amin'ny resaka asa sosialy toy ny mahazatra dia misy ihany koa ny fanamarian'izy ireo ny zany fety ny asaramanitra izany isan-taona fizarana kilalao ho an'ireo zanaky ny mpikambana ao anatin'izany fikambanana asa anaty famogidraka izany. Tamin'ity taona 2024 ity dia ny alatsinainy 20 Desambra teo no nizarana kilalao ho an'ireo zanaky ny mpikambana ao amin'ny association asa anaty famogidraka. Alidora Kotorlala Wilirany Menjanary. Ankizy zanaky mikambana miisa arivo mahery avy amin'ny fikambanana asa anaty famogidraka eto Mahajanga no nizarana kilalao maro samihafa avy amin'ny filoambonin'aitra nyity fikambanana ity Ramatoa asa anaty. Ny alatsinainy 20 volana Desambra no nizarana ireo kilalao rehetra ireo tao amin'ny tranobe ny kolotsainy Mahajanga. Association ny Jeune Safira za présidente ny association Jeune Safira dia misaotra betsaka aminazy na ny mesoma na ny zanakanay ka misaotra atsika. Androany moa zany le andro nizarany association asa anaty famogidraka le fanomezana Noël ho an'ny zanaka ny mpikambana rehetrarehetra. Faly zay ary misaotra ny asa anaty famogidraka engane mba ho lava velona ity association ity ary mba manentana koa zay any ambadimbadika any mbola tsy mpikambana tongava fa ato zany gratuit raha jiaby tsisy raha fanao vola na ariary fa tombony ho antsika vahoaka madinika eto Mahajanga. Misaotra indrindra ny président d'honneur. Misaotra amin'ny asa anaty gidraka ny androany moa fotoana nameny anay zay lany mikambana aminazy jiaby amin'ny fizarana kilalao an-tsaiko teo zay fa nizaraka kambarana nareo jiaby any zay lany mbola tsy mikambana mandrosoa mikambana fa tsara fikambanana ty izy mikarakara sady fahenakamy izy fa metsiketsika zany. Ireo mpitarika ny fikambanana eto ataptanana ny Mahajanga no nisolotena ny filoambonin'aitra tamin'ny fizarana ireo kilalao rehetra ireo. Niaraka tamin'izay ihany koa ny fizarana ny badge ho an'ireo mpikambana vaovao ao anatin'ny fikambanana asa anaty famogidraka.
noho ny fahatongavany zao tsaramanitra zao zany dia faly voalohany tenay moa dia miaraba ny sefinay Asanaty Famigidraka noho zao hetsika be natao zao dia faly izay mpikambanato ary faly koa ny voaka rehetrarehetra manatrika eto ale fizarana kilalao gidraka boka amin'ny Asanaty ka misaotra ny Andriamanitra lehibe sika noho zao fahatongavany zavatra zao ary avy aminazy zany teny soarany satria tanteraka ny zavatra toa ny fikasana nataony ny zavatra zarantsika androany zany dia baolina dia dinette dia misy popety ao zany mba hoe sitraka amin'ny fony avy amin'ny fony zany ho atolotra ho any zanaka ny association fikambana ato amin'ny Asanaty Famigidraka be dia be tena tsy voisa mihitsy aloha ny ankizy nazo an'le izy ary mbola be dia be koa zany mbola tsy nanana bady zany dia mbola anatiny omena daholo izy zany tsy manavakavaka na hoe nahazo bady na mbola tsisy bady fa zay fa eo zany zay tonga dia tsy maintsy mahazo androany moa le andro lehibe anovanay atao amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka hetsika indray satria hetsika efa mahazatra efa fanao ny fikambanana isan-taona izy io hetsika fizarana kilalao ho an'ny zanaka mpikambana rehetra ato amin'ny association Asanaty Famigidraka kay hitantsika teo maziny fa nirindra ary nilamina tsara zay olo tonga teto ka nitondra bazy dia samy nahazo kilalao gidraka avokoa tamin'ny président tonnerrantsika Asanaty Famigidraka ka eto ngamba soratsika izy satria no izy no azahoantsika reny zavatra reny raha tsy teo izy dia tsy nisy reny zavatra reny ka mempisorana lehibe izy fa navitan'iny etsika iny androany ity asa sosialy sy fanampina ny mpiaramonina no tena imasoa ny fikambanana Asanaty Famigidraka andro vitsivitsy lasa izay nizara fitaovam-pianarana ny fikambanana amin'izao kosa dia nizara kilalao ho an'ireo zanaka mpikambana rehetra ho fankalazana ny fety Noely tsy ho ela indray dia ho isy ny programa manaraka ho an'ny mpikambana rehetra ato amin'ny fikambanana Asanaty Famigidraka voalohany indrindra misaotra antsika mponina Mahajanga tonga maro tamin'ilay fizarana kilalao tato maison de la culture tena fifaliana lehibe ho anay no nahita ny membre fa tena vorolanina tokoa isaorana be da be na ny membre taloha zany na ny membre vaovao ny programme manaraka moa zany ilazayntsika miakatra plateau fana zay milaza amin'ny programme manaraka raha toka fantatra ny daty fa hatreto aloha mbola tsy nameny président d'honneur antsika ny daty fa mindro zany fa tsy manisa volana kely fotsiny dia tonga dia efa miditra fizarana zavatra vaovao indray tsika misaotra antsika rehetrarehetra manohy ny diany hatrany fikambanana Asanaty Famigidraka eo amin'ny fanaovana asa soa sy ny asa sosialy isorana zana ary sy ny razana fa totosa soamatsara amin'ny rindra sy ny lamina tanteraka iny etsika fizarana kit scolaire ho any zanatsika iny ka samy nahazo daholo izay mpikambana tonga teo doboka faliana tanteraka ny tenako nahita sary sy videonareo tonga marobe tamin'ny fotoana iny ka nanome hery sy tanjaka ho ay hanao zavatra tsaratsara foana ho anareo ary tena hiezaka mihitsy zao hitady ny soa sy ny tsara aroso ho anareo satria tsapako ny fitiavanareo ay sy ny asa soa zay ataoko amin'ny foko mihitsy hitantsika tanatin'ny fanadiadiana teo fa mitombo isan'andro ny mpanaradia ny Asanaty Famigidraka na ireo mpikambana amin'izany fikambanana Asanaty Famigidraka izany eto Mahajanga tamin'ny alatsinainy teo no nanolorana ny fanomezana ho an'ireo zanaky ny mpikambana amin'ity fikambanana Asanaty Famigidraka ity na ny lahy na ny vavy dia hita ao anatin'izany fikambanana izany avokoa fa ny tafika malagasy eto Mahajanga ihany koa dia nankalaza ny fety Noely tamin'ny andro ny 20 ny volana Desambra teo nisy ny etsika zay ho fampifalifaliana nireo ankizy zanaky ny tafika malagasy sy fety ihany koa zay niarahany ireo mpiasa amin'izany tafika malagasy izany jeudi trakoto vao no amintana ny zava-nisy amintsika ny ako ny fety ny Krismasy Fotoam-pivavahana no nentina nanomboana ny fotoana fanamariana ny Noely ho an'ny miaramila eto amin'ny SRI 4 Service Régional de l'Intendance Mahajanga ny alatsinainy 14 Desambra atoandro no azavain'ny mpitandrina miandraikitra ny tafika fa misy ifandraisana amin'ny fiainana andavanandro ny fahaterahan'ny mpamonjy eno sady olombelona feno zay le sara seolole teo hoe Marie toejary iteraka azy zany hoe nateraka izy zany naterak'olombelona azay mahaolona azy fa say izao rehefa nanontany mare ahoana ny atateraka zany satria izy tsy nanao firaisana tamin'ny Josefa akory dia ahoana indray le toyany teo ony anjely hoe
ny fanahy masina izany no anakirao ilazana fa andriamanitra ilay zany lay Jesosy Kristy zay le izy dia no mahasarotra azy fa tsotra nandraisantsika azy androany dia ampitao rehetrarehetra zay mbola tsy mahazo amin'izany le mahandriamanitra azy dia tsotra ihany ahoana ny teny sotra masina Jesosy Kristy ao amin'ny Jesosy Kristy no ahitantsika lay andriamanitra zany hoe raha mbola tsy nahita n'andriamanitra anao dia iza mijery ao amin'ny Jesosy Kristy mibadina ny Jesosy ary Paul dia milazan'izany fa io lay endrika andriamanitra tsy hita tsisy nahita n'andriamanitra fa iza ny anehoana azy ao amin'ny Jesosy Kristy. Nisy ny fiaraha-misakafo ny arahan'ireo miaramila sy ny vady aman-jana ny teto amin'ny SRI 4 Mahajanga ihany ho nofokena amin'ny tampihavanana nampiavaka ny Noely tamin'ny taona 2012 sy 2020 ity. Amin'ny mahafetiny ankizy ny Noely dia nisy ihany koa ny fizarana kilalao sy vatomamy ho an'ny zanaky ny miaramila eto amin'ny SRI 4. Zay ny zavanisy ho an'ny tafika malagasy rehefa aveo mbola tozantsika ihany ny vaovao akon'izay fetin'ny krismasy zay no tanterahana omaly izay raha ny teto an-tapitanàna ny Mahajanga fa ivadika atsika eo amin'ny vaovao mikasika ny sampandraraparitry ny arena anaty rano sy ny jono nandritry ny fetin'ny krismasy iny dia nanararoatra nanao fidinana ifotony teny anivon'ireo tsena zay misy eto Mahajanga ny sampandraraparitry ny arena anaty rano sy ny jono eto Boeny nisy ny fanaramaso ny fandikandalana hita amin'izany resaka arena anaty rano sy ny jono izany fa indrindra ny fikatonan'ireo jono zay misy amin'izao fotoana izao arahantsika ny fanampanazavana miaraka amin'ny sitraka rarin-jatovo mikasika n'izay fidinana ifotony izay. Akamba milanja 10 kilao no triatehaka ireo tompon'andraikitra avy ao amin'ny fomba hiparitry ny arena anaty rano sy ny jono teny amin'ireo toeram-pivarotana eto an-tapitanàna ny Mahajanga ny arivany fa 4 ny volana Desambra lasa teo. Amin'izao andro ny afety izao dia misy hatrany ny fidinana ifotony tampoka ataon'ireo tompon'andraikitra ireo. Koa indreto zay ekipan'ny DRRHP Boeny manao fidinana ifotony tsy ara-potoana satria efa betsaka ny famentana betsaka amin'ny fampahafantarana ny fisehoana amin'ny anao manjery mampafantatra antsika eto Boeny fa nikatona tamin'ny voalohan'ny volana Desambra ny fanjonona Makamba reto zany vokatra hita raha tsika mahita eo amin'ny 20 kilao io akamba tratra io hoan'ireo zay minia mandika tsy anara-dalàna ary miniako tsy mahafantatra an'izay nilazaina tamin'ny ainao manjery fa dia eto zay manentana mampafantatra atsika fa voalohany zao fa ny fidinana dia mety ho isan-kerinandro mandra-pisokafan'ity jono Makamba ty dia manentana fa tsika rehetra zay mbola mandika ny lalàna io voaka re tompo mba hijanona amin'izay fikitiatsika nio akamba any anaty ranomasina io. Inona moa ny tombotsoa azotsika raha ohatra ka manaja nio lalàna io tsika veriko etaona fa zao fotoana fanatodizan'ireo akamba reo fa manatody reo akamba reo any anaty alaombo any zareo no mialikaly ka reo akamba reo no mbola kitikitiatsika dia rahantsika malala fa mbola ny tamingana reo akamba reo dia tsika ihany jinjan'izay voka-draton'izay. Raha tsy hevina dia enjehan'ny lalàna ny fangalana sy ny famarotana io akamba io nanomboka ny voalohan'ny volana Desambra taona 2012 ka mandritry ny volana maromaro io raha ho antsika ato anatin'ny afaritra Boeny mbola nanamafy ny fanentanana trany araka izany ireo tompon'andraikitra fa hisy hatrany ny fanaraha-maso izay atao mandritra ireo fotoana mampidi ny fanjonoana Makamba ireo.
ankoatra ny resaka jony makamba zay mikatona amin'izao fotoana izao dia mihidy ihany koa ny jono andranomamy amin'izao fotoana izao hatramin'iny farapara ny volana febroary taona 2024 iny ny fikatonany izany jono andranomamy izany fa ivadikia vaovao hafa kosa isika mbola ako ny fankalazana ny fetiny Noely teto an-tampon-tanànany Mahajanga tsy nanadino an'ireo kristiana zay mivondrona amin'ny FFKM na ny fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara ny aveo anivony CAF na ny Confédération africaine de football nisy ny fizarana fanomezana ho an'ireo kristiana ao anatin'ny FFKM zay nitanterahana izy ireo. Fianakaviana sahirana miisa 500 avy amin'ny FFKM eto Mahajanga, ECAR, FJKM, FLM ary Anglican. Ireo no nosafidiny filohan'ny CAF, Confédération d'Afrique de football, notolorana fanomezana noho ny fankalazana ny Noely amin'ny mahafety ny kristiana ny Noely. Tamin'ny alatsinainy 24 Desambra atoandro no niona teto amin'ny anteny Meranvarotro eto amin'ny bord de la mer ireo lohan'ny fiangonana avy amin'ny FFKM eto Mahajanga nandray ny fanomezana. Fitaizana zay ngamba nazoko ilazana anazy no fankasitrana n'Andriamanitra amindrindra amin'ny finoana zay misy amin'ny fotoana zay fatatsika fotoana manana ny lanjany manana ny hasiny eo amin'ny finoana kristiana ny Krismasy Noel. Nefa io betsaka reo namatsika zay sahirana ara-pivelomana tsy afaka manao an'izay fety zay tsy afaka mifaly no ny enti-manana tsy misy ka izay no mba ezaka atao amin'izao fotoana izao mba mandray anjara amin'izay mba ahafahanjareo miatrika ny fisoron'Andriamanitra miatrika ny fivavahana mba hatsara foana satria rehefa betsaka olona mivavaka moa betsaka ny olona mahatsara n'Andriamanitra fantatrareo tsara fa misy impactany amin'ny fiarahamonina zany. Miaramonina ny mpino silamo sy ny mpino kristiana reheto Mahajanga ka tokony hitambatra ny mpitondra fivavahana hitady vahaolana amin'ny fanakorontanana misy mba ho fiarahamonina mendrika no isy eto. Président Mady zay président CAF zay vatona sonotry ny tany avy eto Mahajanga no matsiaro ny mpiarabelona sy ny tanindrazany dia tonga tokoa izy amin'izao andro Krismasy zao nametraka sy nanolotra fanomezana ho zaraina any amin'ny fiangonana kristiana. Raha ny filazana moa zany dia olona sahirana eo amin'ny 500 no tratrarina dia zay moa zarazaraina isam-piangonana eo dia ny fiangonana ao anatin'ilay FFKM moa zany ny voakasika ka dia mankasitraka azy zay satria tena zava-dehibe ny atserovany ireo mpiray-tanindrazana sahirana eto Mahajanga ireo ary tsy nijeren'ny finoana zany fa ny mipetraka mihitsy izy ho ray aman-dreny eto tanàna dia mandray anjara biriky amin'ny fanampiana ny sahirana. Miandry ny fahavononan'ny tanora isam-piangonana no ahafahana manatanteraka ny fifaninanana iraisan'ny fiangonana na tournoi interreligion eo amin'ny taranja baolina kitra izay fampanantenana efa nataony filohan'ny CAF Amady. Candidat tamin'ny fifaninanana filoham-pirenena fihodinana faharoa Marc Ravalomanina mahatsikatra fa misy ny fandikan-dalàna eo amin'izay fifidianana izay tamin'ny fanatanterahana zany fifidianana izany teto amintsika misy ny fanazavana zay hoentiny mikasika n'izany fandikan-dalàna zay hitany izany rahantsika ny fanampanazavana. Tsy manaiky ny fisiany hosoka amin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa ny candidat larana fa 520 Marc Ravalomanana raha ny nambarany. Efa maro ireo pirofo izay ananan'izy ireo amin'ny fisiany hosoka nandritra ny fifidianana. Araka nefa voalazako tamin'ny fanambarana izay nataoko malirady dia betsaka tokoa ny tsy fanarahan-dalàna ny hosoka ary mihetraketraka nandritra ny fifidianana fa amafisika eto fa tena nitrango zany nandritra meloa nandritra ny androm-pifidianana na dia efa nisy aza ny pirofo eto ampilatananay dia manao anjo avy ihany amin'ny fomba malagasy rehetra
zay nahita sy miaina ny osiko fandrahona ary ny fampiasan-kely mba ahosahy hitsangana hijoro vavolombelona satria masina loatra hoe aminareo anytanindrazana ka alao mba tena zavatra maro no aseotsika amafisika azava ary efa namafisiko maly any keo tamin'ireny débat ireny fa tsy mitsipaka mihitsy ny valim-pifidianana raha toa ka ao anatin'ny fahamarinana tsy misy fitongolànana tsy misy rosoko ary ao anatin'ny fanararana tanteraka no nanatanterahana ny fifidianana amba ny mpitona fanjakana ny filoham-pirenena zay par intérim ny président de la république par intérim ny premier ministre ary toy ny senia mba handray ny andraikiny zay tarify azy tsirairay aby ary ampiatra ny lalàna manan-kery fa toa ataony zareo dia tsy hita fotsiny any zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny fanjakatsika ohatra mazava tsara ny lalàna raha ny momba ny fampiasana karaman'olo sandoka kanefa dia tsy eno ary tsy hita mihitsy zay fampiarana ny sazy atao amin'ireny olona mampiasa ireny karaman'olo sandoka eny nefa dia tena misy pirofo nisy ihany koa ny fampiasan-kely ka nafatesana olona ary naratrano dia tsisy hetsika misy nataon'zareo anafisambolana kanefa dia tsy misy fandraisana ndraiky hoe tsy mbola naherina iray ary zahay eo sambotra ho ny olona nitifitra le tany akazoako sy tany faradofay misy bulletin unique niparitaka kanefa nseny dia tsy nandrainy ndraiky ary mitoerana anankiray tany ambodiko ihany mba lazany hoe misy fahazo dia zany ary hoe gardien na mpiara-tanàna no hitany reo zavatra zao mba takina io mampiatra ny lalàna very zareo efa mba mijery tokoa ve izy hay manaramaso reto ny zavatra atao fireneny ty ary vaoka malagasy hoentina tokony aseho tsara no modely ny mpitona hoe tena miasa anay zay ny antony ametrahana an'io gouvernemanta zay iraisany io dia hoe anao mission anatanteraka ny fifidianana amin'ny karanara mba hoeken'ila rehetra crédible ary indrindrindrindra tena manarara transparent mangataka ny fanaantanana sy fandraisana andraikitra ataony fitoram-panjakana malagasy sy ny tompona andraikitra misahana ny fifidianana ny candidat larana fadimy amin'ny roapolo marka ravalimanana sy ireo mpiaradi aminy mbola eo amin'izay vaovao ako ny resaka fifidianana filohampirenena izay hatrany maneno heviny koa ny candidat larana faharoa amby roapolo tao anatin'ny bulletin tokana nandritra ny fifidianana filohampirenena tamin'ny fihodinana voalohany mahafaly solonandrasana Olivier ny fahitany an'izany fifidianana fihodinana faharoa teo izany sy ny voka-pifidianana ihany koa izay misy amin'izao fotoana izao arahantsika indray ny fanazavany tsy mitondra ny Madagasikara any amin'ny fampandrosoana sy fahombiazana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena raha ny nambara ny mahafaly solonandrasana Olivier après ministre teto Madagasikara teo aloha fifidianana ho an'ny olona zay roso fidiana zany dia mba hahafahana mametraka fitoniana maharitra eo firenena ka zavatra anankiroa tokony tandremana voalohany le tambavitrehan'olona mifidy iny raha ambany loatra dia tsisy légitimité olona zay voafidy ny faharoa raha ohatra koa zany tao anaty mosika na voafidy le olona anankiray dia zava-doza koa zay zany fitadiavana zay fitoniana sy ny légitimité le olona hitondra zay zavatra anankiroa zay tokony tandremana zay mahatonga anay miteny hoe aoka sady efa mamany fanontanianao amin'izay ny fanajana lalàna sy tokony ho atao fitaovana zay ahafahana mametraka olona anankiray fotsiny eny fa na dia tsy ho tratra fantatra fa tsy ho tratra misy le fitoniana zay tena zava-dehibe betsaka ny olona mianokanika ao ambany lalàna hitatsika fa betsaka ny lalàna mahakasika ny fifidianana zavatra mahafinaritra zany fa raha ohatra mianokanika ao anatin'ny lalàna anao nefa misy osoka ao anatin'izay tsy mitondra makany amin'ny légitimité sy resaka stabilité zavatra atao zava-doza zany efa niainantsika zay teto Madagasikara ary alahirana tsy mahagaga atsika rehefa aveo rehefa misy olona anankiray voafidy
afaka heritaona afaka ataona maromaro dia velona ndray ny krizy ka zay zany tsy tiatsika atondavana ntsona amin'izao fotoana izao zay no mahatonga atsika manao karazana nakilosy fanahitra na mazisina an'izay sahala amin'izay le tenenao le tendance io moa zany manahirana ny izy ary zay ngamba no atao mitenenany filoha candidat narana fa 5 amby 20 teo ny amono hoe ndao aloha iverina amina tabatra boribory ajanona no ny famoahana ny voka-pividiana efa fantatra le ny vaniteny avy any amsemi hoe tsisy lalàna mitenan'izany nefa averiny foana aoka tsy akaloka eo ambanin'ny lalàna atsika fa nandray ny fanajana ny lalàna dia tsy mitondra atsika makana fitoniana sy fahazoana zay legitimité zay ka zay no antony anaovan'ny candidat larina fa 20 antsoavo amsemi mba tsy anentsy tadiny ary iay ny fanarahana ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana no hany vaolana ho an'ny madagasikara fa indrindra amin'izao vanim-potoana itenenantsika izao na raha tsika teo aloha teo ny mikasika ny fandikan-dalàna zay atsikaritry ny candidat Ravalo Manana Marika nandritry ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa sy ny voka-pifidianana manoloanan'izay indrindra dia maneho ny heviny ihany koa ny avy eo anivo ny vaomeram-pirenena misahana ny resaka fifidianana na ny CENI manoloanan'izay fanambarana zay natao ny candidat Ravalo Manana Marika izay mitondra fanazavana ny CENI na ny vaomeram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana manoloana ny fanakianana mahazo izy ireo amin'ny famoahana ny valim-pifidianana vonjo maika tsy ofisialy sy fanangonana ireo vokatra natomboka le fampitahana ary dia nalefa aloha zany PV voalohany nojerena avokoa ny atotanisa rehetra tao dia ohatra zao anomenareo azy zao ty anankiray ty ohatra satria isaky ny fampitahana zay atao dia anaovana taratasy toy izao fiche de confrontation de PV satria ny anton'le fampitahana nge dia tsy hoe sanatria ahafahana mampitsahatra ny famoahana vokatra na hoe sanatria ahafahana manova an'le voka-pifidianana eto tsy azo ny CENI atao ny manova an'le voka-pifidianana zay fa eto ny CENI dia mandray ny voka-pifidianana rehetra avy any Birao Fantatsahambato rehetra any dia manao ny kajy rehetra manambatra azy amin'ny manerana nosy dia mamoaka an'izay fitambaran'izay ary manao fanamarian'izay raha ohatra ka hita fa misy ny tsy lavorary dia anjarany ACC no manapa-kevitra amin'izay fa ny tena mahazava-dehibe an'le fampitahana dia fanampinana ny candidat io satria rehefa hanao fitoriana izy rehefa hanao fitarainana izy eny amin'ny ACC dia mba manana totataratasy profo izy zany hoe io ary fa niarahanay sy ny CENI nanao fampitahana tokoa nge le PV tao dia ohatrany tsy mitovy ka dia mangataka aminareo ACC zay mba hanafonana io na mangataka aminareo ACC zay mba tsy handray an'io voka-pifidianana io ny lakamisy fa 17 ny volana desambra 2024 avy izao no amoaka ny vokatra vonjomaika ofisialy ny CENI na ny vaomeram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana ny voka-pifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa zay no tanterahana ny fa 7 ny volana desambra 2024 ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny Noely dia nisy ihany koa ny etsika zay notanterahana ho fanamariana an'izany ny avy eo anivo ny institution NUR no nanatanteraka an'izay etsika izay arahantsika ny fanazavany sitraka rarin-jatovo miaraka amin'ity fanadihadiana manaraka ity ny zoma faraiky amby 20 ny volana desambra taona 2024 lasa teo no nanatanteraka ny famaranana ny tapany voalohany ny taom-pianarana ny institut NUR zay hita eny Amboumandam fiaraha-mifaly tamin'ireo ankizy tamin'ny fanatanterahana izy ireo ny etsika toy ny récitation ny hira ny di maro samihafa no nentina nanamarika an'izao fetony Noely zao teo amin'ny tokotany mpianarana no nisafidian'izy ireo anatanterahana ny lanonana tamin'ny fotoana io toy izao ny fafinaretan'ireo ankizy tamin'izay fotoana izay
telo volana izay ny vita tsy mijanona amin'ny fampianarana sy ny fanabeazana trany ny institut nura izay hita eny Amboumandam. Fa misy ihany koa ny vokatsoa azon'ireo ankizy amin'ny fanaovana ny fety tahaka izao no sady fialamboly ihany koa araka ny nambara ny taletsekoly. Ya, androany moa zany andro atokany sekoly hanankalazana ny Christmas. Ankalazana androany zao zany mahatonga reto ankizy reto naneho ny kilalao isan-karazany miaraka manao zao goûter de Noël zao ho fankalazana izany fetin'ny Christmas zany ary ho firarentsoa ny rehetra sady fiarabany rehetra fa tratrany zao andro Christmas zao dia ny hirarinay zany ity Christmas ity de Christmas fandresena Christmas hitondra fahombiazana ho an'ny mpianatra indrindrandrindra koa ho an'ny ray aman-dreny. Sy ireo ankizy sy ny mpanabe ihany no nanatrika ity fety ity fa tonga nanotrona n'ireo zanany tsirairay avy ny ray aman-dreny mpianatra tamin'izay fotoana izay nijery ny fahaiza-manao n'ireo zanany toy izao kosa ary ny fahitana ireo ray aman-dreny ireo ny hetsika izay nitanterahin'ny Institut Nur eny Amboumandam. Fety androany aloha dia mahafinaritra ny mijery ny mpianatra amin'ny fiomanana Noely ny ahitany tompony amin'ny fetin'ny Krismasy ohatran'izao zany ravoravo ny ankizy ny ray aman-dreny amin'ny ankohonana noho ny fetin'ny Noely efa tonga avy Noely. Ny afatra tamin'ny Institut Nur zany dia manentana antsika ray aman-dreny mba mpianatra zanaka ato fa izy aloha dia misy tombontsoa ary le zaza tena hita mihitsy le fahaizan'le ankizy zany amin'ny fikarakarana dia misaotra amin'ny mpampianatra mikarakaran'izao fikarakarana mpianatra zao fa raha tsy izy koa zany le zaza zanakanay tsy ohatr'izao. Fa tanay ray aman-dreny an'le fetin'ny zanakanay teo zao dia mahafinaritra be mihitsy afa-po izay ray aman-dreny tombony dia mitatra le fahaizan'ny zanakanay zany mitatra san'andro rehefa milalao karany ireo dia mba misy zavatra hain'ireo mitombo fahaizana afatra ho an'ny mpampianatra ato amin'ny institution Nura dia makasitraka amin'le fety natao fa afa-po izay ray aman-dreny dia misaotra betsaka. Taorianany hetsika maro samihafa toy ny disy ny fampisehoana dia nisy ihany koa ny fanatanterahana ny goûter de Noël izay niarahan'ireo ankizy samy ankizy. Tsara marina fa ireo ankizy kely manomboka amin'ny maternelle ka hatramin'ny 7e manona ny ray anjara tamin'ny fanatanterahana izao goûter de Noël izao. Ny Institut Nur eny Amboumandam dia efa zatra amin'ny fampianarana ko aza misalasala ary manantona azy ireo raha toka aty ampianatra ny zanaka ao an-toerana ianao. Fa misy ihany koa ireo vaovao izay misongadina an-gazety voaray tamin'ity andro ny alarobia fa 20 ny volana desambra taona 2024 ity ho tatery ny alidorako toalala amintsika izay vaovao misongadina an-gazety izay. Ny gazety taratra no anokafatsika ny vaovao misongadina an-gazety anio. Amamona loza mpifamvozana ary ady 10 no maty 50 hafa nentina taly nandritra ny fankalazana ny fety Noely. Ampasapito endam rongbasy nanafika fivarotana famonona teratany frantsay voasambotra ireo olona efatra navandoza. Voka-pifidianana ofisialy ny ACC 6 efa tsy azo hidivirana intsony ny fandresena ho an'ny kandida Rajoelina. Arseveka ny Antananarivo ny Monseigneur Razanakolona ndeha hiavana aoka tsy ampiatra herisetra. Gazety L'Express de Madagascar, recouvrement des avoirs illicites, les députés prennent leur temps. Ankoatr'izay dia tatery ny gazety eto ny voka-pifidianana vonjomaika tsy ofisialy teo amin'ny fifidianana filopirenena fiodinana faharoa makasika ny fifidianana ireo solombavam-boaka kosa vinavinaina ho amin'ny volana marsa ho avy izao. Ankoatra izay rehetra izay dia tatery ny gazety eto ny ako ny fankalazana ny fety Noely. Gazety Jejo eo amin'ny fanatsaram-bika masaka amin'ny solila manamaina ny mony. Eo amin'ny taizavatana ledsi manadio tare sady manalava volo vetivety omeny ny gazety ny toromarika mahakasika izany. Randriamampionina zo Cristiano saika ny toviandro sy ora naterana
tamin'ny mpamonjy. Eo amin'ny lamôdy kosa ireo didin'akanjo manome lanja ny tratra arakaraka ny abeny. Ny gazety Tia Tandrazana entitra idady ijoro hatrany amin'ny farany sika. Olana ara-pitiavana novonoina tamin'ny fomba feno abibiana ilay vazaha. Marta Hervé nodimandry ny alatsinainy alina lasa teo. Airbus A340 nampidiriny rajoeliny. Tereny frantsay andoha ray mizato tapitrisa dolara ny Airmad. Mpanoana Andravalomanana nodaroana noratrainy nampiororony. Fampitana ny voka-pifidianana tokony hotoizana hoy ny CFM. Noely fifaliana ONG SAI ankizy miisa 27,700 no ny korana sy ny sakafo teny lafy. Fa alohan'ny tena anarahantsika ny vaovao iraisam-pirenena dia averina amintsika ny vokatra azo avy teo anivo ny CENI mikasika ny voka-pifidianana fihodinana faharoa zay notanterahana tamin'ny 27 ny volana Desambra lasa teo iny. Tsara ny manamarika fa ny vokatra efatrany amin'ny 7 faingo 70 isanjato no voaray eto ampelantanana. Mbola mitarika vonjomaika ihany ny kandida larana 17 Rajoelina Andrinirina zay manana ny salanisa 5 faingo 420 isanjato. Ny kandida larana 5 tao anatin'ny bulletin tokana Ravalomanana marika dia manana ny salanisa 470 faingo 430 isanjato. Mifarana teo ihany koa ny famoahana vokatra vonjomaika tsy ofisialy zay nataony teo anivony CENI. Raha ampitso tolakandro amin'ny efatrora no amoahana ampabe-maso ny vokatra vonjomaika feno zay alefa mivantana amin'ny televiziona malagasy sy ny radio-pirenena malagasy izany. Hatramin'ny raha ampitso maraina kosa no mbola misokatra ny CENI handray anireo kandida zay maniry ny anao fampitahana sy fanamariana mikasika n'izany voka-pifidianana izany. Zay ny koa mampiditra antsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany misongadina ao anatin'ny fanadiadiana ny mikasika an'ireo mpifindra-monina zay atsony raisin'ny firenena italiana tamin'ny farany herinandro teo. Raha ny fantatra dia izotra ho an'ny Espagne ireo mpifindra-monina ireo miaraka amin'ilay fikambanana zay miahy an'izany mpifindra-monina izany. Betsaka moa ny zaza amam-behivavy amin'ireo mpifindra-monina ireto niaraka tamin'io sambo zay nitondra azy ireo io. Aldora Kotoadlala no amintona n'izay vaovao iraisam-pirenena izay eo amin'ny sarin'ny France 24 no anarahantsika azy. Tany Andranomasina no niatrika ny fankalazana ny fety Noely. Ireo mpifindra-monina misa any amin'ny 300 mahery zay tsy niraisy ny firenena italiana ny farany herinandro lasa teo. Raha ny fantatra izotra ho an'ny Espagne ny dia ny sambo zay mitondra azy ireo miaraka amin'ny fikambanany iray zay ampanaradia azy. Maro ny zaza amam-behivavy miaraka amin'ity sambo lehibe ity. Ny atahorana mafy sotra doza any Andranomasina izy rehetra. Niezaka hatrany ny rehetra tao anatin'ilay sambo mba hitondra famfaliana ho an'ireo zaza ireo. Ny daty ny 27 volana Desambra avy izao no tokony antsona eny amin'ny seranatsambo ity sambo ity. Mampihahihay nefa atreto ny tsy fampiny ny sakafo ozarany ao anatin'ny sambo. Efa ho 5 andro zay no niaina tany Andranomasina trany ireo mpifindra-monina ireo. Taoria ny tsy fandraisan'ny fanjakana italiana azy ireo. Teo ihany koa ny tsy fandraisan'ny fanjakana Malta. Efa nanao antso tamin'ny firenena frantsay, libiana ary tunisiana izy rehetra fa tsy nisy namaly ny antso ireo firenena telo ireo. Tsy manan-tsafidy afa-tsy any Espagne no ijanona n'ity sambo ity amin'ny daty ny 27 volana Desambra izao. Efa amanarivo ny mpifindra-monina zay maty Andranomasina tamin'ity taona ity raha ny tatitra nataony ny vondrona iraisam-pirenena. Telo andro taoria ny tsunami zay nandalo tany Indonesia mitoetra ny fikaroana ireo olona tsy hita faty sy ireo zay namony ainy ka tafiakatra hatrany amin'ny 720 ny efa hita faty hatreto. Misa 710 kosa
naratra ary manaraka fitsaboana eny anivony hôpitaly ary 20 no mbola tsy hita popoka hatreto. Maro amin'ireo toeram-pinenana any Indonezia no rava-tanteraka amin'izao fotoana izao. Amanarivony ihany koa ireo olombelona izay tsy manan-kialofana, tsy manana lamba fitafy, sahirana amin'ny fahazona rano fisotro madio, sakafo ary fanafody. Izany rehetra izany dia atahorana sao hitera-doza ho an'ny reto mponina ireto. Ny andron'ny Noely omaly, taitra indray ireo mponina sao hiverina ny zavananjo azy ireo tamin'ny faran'ny herinandro lasa iny. So ihany fa tsy nihetsika ny ranomasina. Mbola mitoetra any hatreto ny fipoahan'ilay volkana izay niteraka iny tsunami iny. Izay ihany koa no mamarana ny fotoan'ny fampahalalam-baovao antsika teto amin'ny radio telenakay tamin'ny ty andro ny alarobia fa 20 ny volana desambra taona 2024 ity. Mankasitraka tompoko lasy tompoko vavy ho anareo izay nanaraka tamin'ny farany fotoan'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RTN ary fotoana ihany koa ametrako ny velomy mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray amin'ny valora alina ny vaovao amin'ny fitenim-paritra eto amin'ny radio telenakay. Velomy tompoko. Cours CPE mangarivotra sy annexe CPE eo amin'ny plaque bac day efa misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo izay hanao cours BEPC sy bac série ACD. Mbola mitohy ny fandraisana mpianatra ho an'ny deuxième vague.